ity satria isa-taona ny ben'ny Madagasikara dia manavoatra ny tolotra dia ama hoe crédit rentrée anazy fampindramam-bola mikasika ny fidiran'ny mpianatra dia izay moa zany tena tanjona goavana indrindra ho an'ny ben'ny Madagasikara zany hoe fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny resaka ara-bola surtout amin'ny fiakaran'ny vidim-pianana amin'izao fotoana izao amin'ny resaka fitaovan'ny mpianarana dia amezahana no amafainina ihany koa ireo mitota taratasy rehetra ahafahana mangataka ny fampindramam-bola. Tsy misy sokajin'olona afaka manao an'ilay fampindramam-bola fa rehefa mafy an'ny fepetra izay takiany ben'ny Madagasikara ianao dia afaka mindrana an'ilay crédit rentrée izany hoe na ianao salarié na fonctionnaire dia efa afaka mindrana vola avokoa. Misy fetrany be io vola afaka indramina io sa hoe ie misy fetrany vola afaka indramina hatramin'ny 5 millions d'ariary zany vola azo indramina. Afaka fantarina ve ilay fepetra madidinika? Fepetra tsotra ilay izy zany dia taratasy le fepetra zany eo amin'ilay resaka fanangonana taratasy ny zahan'ny ben'ny Noamaivanina zany hoe taratasy vitsivitsy no hotakiana amin'ny mpanjifa amin'ny fangalana an'ilay tolotra fa tsy natao maivana ohatra hoe ny fanamarina ponenana ohatra dia ny taratasy fandraisaka rano zavatra taratasy tsotra zany ahafahan'ilay mpanjifa avy hatrany dia maka an'ilay tolotra ny ben'ny Madagasikara. Tsy misy ny antoka anatin'izay findramam-bola zany. Antoka ohatry ny ahoana moa zany? Trano fanamaiky. Tsy misy antoka amin'ny resaka fampindramam-bola raha amin'ny crédit fianarana no resahana. Fa ankoatran'izay dia manararaotra ihany izahay fa ao anatin'ny campagne-nay izay efa hitantsika maromaro moa zany anatin'ny campagne izay efa lanceny tamin'ny mois de juin ny crédit fianarana izay mbola mitohatra amin'izao misy an'ilay réduction exceptionnelle mitohatra dia ao anatin'izay koa crédit fianarana. Tsara tsindriana ihany koa fa ny ben'ny Madagasikara ihany no manana tolotra crédit fianarana izay ray isan-jato monja isam-bola no tahatana-bola. Manerana Madagasikara? Manerana Madagasikara io.